ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Farmiraba tsika revako malalatra tety zoma fafolo ny volana Mey ity ny mofinaina voalahatra ao antsika dia ny bokin'ny Salamo fahavalo ambinipolo Salamo fahavalo ambinipolo ny andiny fahadimy ambinifolo ka hatramin'ny fahavalo ambinifolo ihany. Salamo fahavalo ambinipolo ny andiny fahadimy ambinifolo ka hatramin'ny fahavalo ambinifolo. Fakitsika amin'anaran'i Jesosy zany Salamo zany javako. Tendrombohitra Andriamanitra sy tendrombohitra Basana. Tendrombohitra maro tampona ny tendrombohitra Basana. Ry tendrombohitra maro tampona nahoana nareo no miendry ny tendrombohitra izay tian'Andriamanitra itoerany? Eny itoetra ao mandrakizay Jehova. Ny kalesin'Andriamanitra dia roa alina, eny arivo. Ny tompony eo aminy, sy nay dia eo amin'ny fitoerany masina. Eny niakatra ho amin'ny avy ianao ka nitondra babo, efa nandray fanomezana teo amin'ny olombelona ianao, eny teo amin'ny maditra azy, mba hitoeran'i Jehova Andriamaniny ihany. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Amen. Isan'ny salamo miezinezina ity salamo fahavalo ambinipolo ity afako. Salamo izay nataon'i Davida satria salamo mitory ny fandresen'Andriamanitra. Salamo mitory ny herin'Andriamanitra manoloana ny fahavalo. Miafaka ity salamo fahavalo ambinipolo ity raha ohatra ka mijery ny asa soratra ireo havanana na ireo mpivaofy ny testamenta taloha indrindra ny bokin'ny salamo. Satria asehon'izy ireo fa amin'ity salamo fahavalo ambinipolo ity ihany no miseho ireo na misy anarana fito be zao iantsoran'Andriamanitra amin'ity salamo fahavalo ambinipolo ity. Eny tsy dia hita loatra amin'ny teny malagasy moa le izy, fa amin'ny fampiasan'ny teny hebreo dia hita Yahvé Tsabaoth, isan-karazany Adonai sy ny sisa, zany hoe Andriamanitra, Jehova tompony maro, Jehova mpitaritarika, isan-karazany lay anarana tsoran'Andriamanitra atao amin'ny bokin'ny salamo ity. Ilazana fotsiny zany ny harenany ity salamo fahavalo ambinipolo ity. Fa andiny fahadimy ambinifolo ka hatramin'ny valo ambinifolo izay tandrifo mofinainantsika kosa dia miresaka lafin-javatra manokana momba ny Basana. Basana dia tendrombohitra izay fantatra avy amin'ny bokin'ny Genesis be dia be ireo andinin-tsoatra masina any amin'ny bokin'ny Pentateuka manontolo testamenta taloha izay resahana momba an'ity tendrombohitra Basana ity. Ary eto dia hampitahaina amin'ny tendrombohitra Basana ny tendrombohitra Andriamanitra na iziony io. Davida izay miresaka eto nanorina ny lampam-panjakana, nanorina nanomboka ny fikasana, nanorina ny tempoly tao iziona. Ary dia eto dia toy ny ampitahin'i Davida amin'ny tendrombohitra Basana, ilay tendrombohitra Andriamanitra izay isy ny fanjakana, ny fanjakana, isy ny lampam-panjakana, isy ny tempoly. Ilay tendrombohitra Basana mantsy io ny tendrombohitra fantatry ny jiosy tamin'ny fotoana andro hatrany amin'ny bokin'ny testamenta taloha. Tendrombohitra Basana dia tendrombohitra nisy ny mpanjakany Oga teorina moa fantatsika Oga misy ireny Oga Magoga zany sisa, izay faritra raha ohatra ka somary jerena aty amin'ny andron'i Jesoa dia aty akaikaiky ny tazana avy aty amin'ny farihin'ny Tiberiasy. Tendrombohitra mahavokatra ary isan'ny mahavokatra indrindra amin'iny faritra Palestina iny, ary misy ara moa dia miteny mihitsy hoe isan'ny mahavokatra indrindra eto ambonin'ny tany. Matetika resahana ao anatin'ny faminaninana iny hoe ombivavy ny Basana, satria be ronono matavy tahaka izany ny ombivavy tao Basana satria toerana mahavokatra i Basana. Ary dia Davida zany eto raha mampitaha an'ilay tendrombohitra Jehova, mampitaha an'izy io dia te-hiteny amin'ny zanak'Israely izy, te-hiteny amin'ny firenena izy manao hoe zany tendrombohitra Andriamanitra zany dia tsy lata-danja no Basana. Basana ny fantatrareo fa tendrombohitra mahavokatra, tendrombohitra matsiriritra, tendrombohitra ahitana sakafo, tendrombohitra ahitana ronono, ahitana hena isan-karazany dia zao tahaka izany ny tendrombohitra Andriamanitra. Ravako
eto amin'n'ity andininy ity zany davida de te ampangetaheta toy ny tory filazantsara ny hoe te ampangetaheta atsika manao hoe zany fiainana miaraka amin'Andriamanitra zany de midika fitahina sy fahavokarana amy lafiny ara-toekarena mihitsy satria rehefa miteny hoe basany ianao de fambolena sy fimpiny zay fahavokarana zay rehefa miteny hoe basany ianao dia milaza fahavokisany zany rehefa miteny hoe basany ianao dia mitehiko zany amy lafiny ara-tsosialy filaminany zany ary rehefa miteny koa nefa hoe basana de zao fa saina mitombona tsara ara-panaza ary dia eto zany Andriamanitra dia Davida de mitona antsika ahatsiaro hoe zany fiainana miaraka amin'Andriamanitra zany de fiainam-pitahina fiainam-pifaliana fiainam-pahasoavana raha toa ka mijery zany sika amin'ny ataontsika hoe amin'izao andro iainantsika izao dia mijery ny solomaso ny testamenta vaovao dia ny basana na ny tendrombohitr'Andriamanitra de ny fiangonana raha mitenitsika hoe tendrombohitr'Andriamanitra am'izao tsika miresaka zao dia ny fiangonana zany hoe ny fiangonana de tokony ho toerana izay tahaka ny basana toeram-pahavokarana toerana zay ahitan'ny olona ahitan'ny mpino ahitan'ny vahoakan'Andriamanitra ny fandresen'Andriamanitra ny herin'Andriamanitra ny fitahian'Andriamanitra ao anatin'ny fiangonana io no somary ataontsika hoe mampisalasany ahoana moa zany mitombona veno hoe fiangonana mahantra raha ohatra ka fanjakan'ny raha ohatra ka tahaka ny fanjakan'Andriamanitra tahaka ny tendrombohitra zio raha ohatra ka hoarina amin'ny basana ny fiangonana aty amin'ny testamenta vaovao de mitombona veno hoe fiangonana mahantra tsisy ininona tsisy atenana na inona sanatriny zany raha ara-baky teny de zao tsy mitombona zany mety mahantra amy lafin'ny materiela ny fiangonana mety mitranga zany hoe ny trano efa antitra mety ho any ambanivohitra mety tsy voakarakara fa izao miboiboika ao anatin'ny fiangonana io ny fifaliana ny fitahina zany hoe rehefa miditra ao anatin'ny fiangonana ny olona dia tokony ahatsiaro fifaliana sy fahatony-tsaina ary mahatonga ny Davida mamerina indroa mihitsy Salamy 7:10 Salamy 7:20 koa averiny Davida mandrakariva ny hoe za de mahafinaritra any mitoetra ao an-tranon'Andriamanitra mahafinaritra any mitoetra ao am-piangonana raha ohatra ka raisina amy lafiny hoe ny fiangonana de tranon'Andriamanitra mazava ho azy de izao toerana mahatamana toerana mampisy fifaliana ravako mametra-panotainantsika zany am'izao andro ankehitriny zao move ny fiangonana misy atsika move ny fiangonana zay ibeazantsika ny fiangonana zay ifampitezantsika move toerana zay tahaka ny tendrombohitra basana izay ahatsapahatsika fifaliana ahatsapahatsika fiaonana amin'Andriamanitra ary io tsy hoe tsy sanatriny zany eritreretra manao hoe ka zany ange tsy miankina amiko fa miankina amin'ny mpiara-miangona amiko na ange tsy miankina amiko fa miaraka amin'ny akoto sy randria nge na tonga an'io tendrombohitr'Andriamanitra na io fiangonana io ho toerana mahatamany tsia miankina aminao mihitsy miankina amin'ny tsirairay avy miankina amin'ny safidiny tsirairay miankina amin'ny fiezahan'ny tsirairay miankina amin'ny finoany tsirairay fa tsy miteny hoe ka zao ange za sy tompona andraikitra amin'io mihitsy raha ohatra ka tsy mahavokatra io zany hoe manjary nandray zao am-piangonana mifangaringarika nandray zao am-piangonana mifanjana nandray zao am-piangonana mifanaratsy ka manjary malainy zay miangona malainy zay mivavaka malainy zay manao fanompona satria tsy tsapanay le fahavokana tena miankina aminao mihitsy miankina amin'ny tsirairay io ary tena toe-tsaina état d'esprit koa zany tena toe-tsaina mihitsy ny andorangany fiangonana satria za mpino de tokony ho sary-piaro am'ty fiangonana ty hadidiko ny mieritreritra ny ty fiangonana ty de zao nataon'Andriamanitra ho tranony fiadanana izy ty ka tsy hoentiko ato anatin'ty fiangonana ty ny korotany zao tontolo zao na hoentiko ato anatin'ty fiangonana ty ny korotan'izao tontolo zao hoentina hositranon'Andriamanitra fa tsy entina na korotanana ny filaminam-piainan'ny fiangonana marina fa rehefa mivavaka ianao de mitondra ny enta mavesatra rehetra zay manavesatra anao hoentinao amin'Andriamanitra
fa tsy hoentinao any amin'ny olombelona any am-piangonana, hoentinao amin'ny azo fijaliany Jesosy fa tsy ho zarainao amin'ny olombelona fa raha zarainao amin'ny olombelona ny tebitebinao de manjary tsisy fiadanana. Ndraindray olona kizitina mandeha miangona sorena amin'ny politika mitabataba ny zao tontolo zao ny fahatrana sy ny tsy fisiny isan-karazana de tonga any am-piangonana indray de zao ndraindray tsy mitondry zany eo amin'ny Jesosy, tsy mitondry zany eo amin'ny azo fijalian'i Kristy, tsy mitondry zany eo anatrehan'Andriamanitra fa mitondry zany sy milonjy an'izany ohatran'Andriamanitra ary ndraindray mamindry zany eny amin'ny hafa fotsiny de manjary lasa ny fahalemeny hafa, ny akstina ny hafa, ny olam-pianakaviana any am-piangonana, ny olam-piarahamonina any am-piangonana, zany no hita de manjary tsy tahaka ny tendrombohitry-pasana, tsy tahaka ny tendrombohitry zio le fiangonana, manjary tsy lasa toerana hanovozana fiadanana. Avako malala rehefa mandeha miangona ianao de zao azo adorona toeram-piadanana ny fiangonana. Tsy tokony hisy eritreritra hoe olona mankany am-piangonana ka hitady olana na hitady krizy mpiaramonina tsy ohatra zany am-piangonana fa toeran'izay iny filazany hoe tendrombohitry-pasana, tendrombohitra zay maritampona, tendrombohitra zay anjakan'Andriamanitra. Hotsika hoe ny fiangonana dia oharina amin'ny tendrombohitra ziona izay loharano ny fiadanana sy ny fifaliana ary io miankina amin'ny tsirairay. Fa ny faharoa zay ito tokony adorona koa de zao ny fiangonana de manana adidy de manandraikitra amin'ny lafiny ara-piaramonina na ara-tsosialy na ara-panabeazana zay basana zay tendrombohitra ziona. Marina fa am'izao andro antsika zao de mazava tsara ny hoe ny fiangonana nge tsy mieritreritra fa tsy fivavahana ny ara-panahy ihany fa tsy mety ny fiangonana sy tokony eritreritra ny fiarahamonina sy tokony eritreritra ny toe-karena sy tokony eritreritra ny sosialy ny fanabeazana de diso tanteraka mihitsy zany fomba fijery zany diso satria tsika olombelona nandrafitra n'zany nanorenantsika an'zany de tam'le tenin'i Jesosy hoe aleo aloavan'ny Kaisara zay an'i Kaisara ho an'Andriamanitra zay an'Andriamanitra. Iny nanorenantsika ny séparation de l'église et de l'état hoe anka misaraka reny fiangonana sy ny fanjakany zay tsy zay mihitsy, tsy zay mihitsy. Marina fa aty amin'ny soratry Paoly miresaka be ny fiangonany Paoly fa Paoly de olona engagé teo amin'ny lafiny ara-piaramonina, teo amin'ny lafiny ara-politika, teo amin'ny lafiny ara-panabeazana ary ny fiangonana tokony mandray anjara amin'izany fanabeazam-bahoaka izany, fanomezana fahazavantsaina ny olona, zany de adidin'ny fiangonana. Ary adidin'ny fiangonana mihitsy koa zany mieritreritra ny hoe sarotra be raha ohatra ka mieritreritra hoe ny vahoakan'Andriamanitra ao anatin'ilay fiangonana sahirana, tsy manan-kohanina, marary dia de hoy Jakoba miteneniny hoe mandehana amin'ny fiadanana nefa le olona tokony an-trano tsisy inina hohanina, tsisy fividianana fanafody, tsisy ininina. Noho zany de anjaran'ny fiangonana mieritreritra, tokony mieritreritra zany ny fiangonana. Ary raha miteny hoe fiangonana tsika de tsy lay fiangonana kely tsy tsy voatery ho lay anankiray misy io fa lay fiangonana institution, zany hoe lay fiangonana manontolo mihitsy fa tsy voatery hoe lay église locale, zany hoe tsy voatery lay fiangonana anankiray etsy amin'ny fokotany etsy fa lay église institution zany lay fiangonana manontolo mihitsy de tokony hiarana teolojia eritreritra hoe manana didy kosa tsika eritreritra ny olona manoloana ny fahantrana, inona nataontsika manoloana ny fahantrana raha ohatra ka hoarina amin'ny tendrombohitry-pasana ny fiangonana, zany hoe toerana zay ahitan'ny olona fahavokarana, ahitan'ny olona mieritreritra ny toe-karenan'ny olona, mieritreritra ny fambolena, mieritreritra ny fiompiana, mieritreritra ny anohanana, mieritreritra ny tsy fisina, tokony mieritreritra zany ny fiangonana. Jesosy nge nieritreritra an'izany. Zay mahatonga ny Davida miteny raha mieritreritra zany hoe fanjakan'Andriamanitra zany nareo de zao aza mieritreritra zany fanjakan'Andriamanitra zany ho taningazana, aza mieritreritra zany tendrombohitr'Andriamanitra ho taningazana, fa mieritreritra zany tendrombohitr'Andriamanitra zany ho tahaka ny basana, toeram-pahavokarana, toerana fifaliana. Zay no mahatonga ny olona nanana fanantenana. Be dia be moa zao antsika zao ny karazana toriteny zay toy ny manome toky, mahafinaritra ny sofina ny miaino azy. Hoe anka de rehefa miala eto ianao de hiova ny fiainanao, rehefa miala eto ianao de miova ny fiainanao, mino eny mariny zany. Zavatra rehetra eny mino teditsika hevitra. Fa vakio tsara lay hevitenin'ny Paoly raha miteny zany zavatra rehetra hainy mino. Amin'ny tenin'i Jesosy moa iny, fa Paoly koa nazava ny manao hoe mahay ny zavatra rehetra ka raha ohatra ka mijery eo andininy anankiroa tsika de jereo tsara lay fivoasany azy hoe ny zavatra rehetra eny mino.
ny filazantsara ary mahay zavatra rehetra ao Paoly de jereo tsara fa misy inony zany misy responsabilité le zany hoe misy fandraisana andraikitra fa tsy hoe olona miny de tsy manao ninina fa ny finoana amintsika protestanta de izao mitaky fanapahan-kevitra indray andraikitra fanapahan-kevitra ny akara iasa amin'Andriamanitra no zany de zao manana didy mihitsy isika eritreritra ny hoe ity fiangonana misy atsika ty tokony mieritreritra ny hoe atao ahoana ary ny vahoaka an'Andriamanitra tsy anao tahaka ny apôstôly izay rehefa nanontaniany Jesosy atao ahoana reto olona avy ny hainy toroteny reto de hoy ny sasany hoe araha izay ianao Jesosy raha vanamody reo tsy manana vola omenan'ireo tsika tsy manana sakafo omenan'ireo tsika alefaso mody izy de vita aloha izy mba eritreritra zay matsaratsara amin'ny fiainany de hoy Jesosy omenareo hanina izy omenareo hanina izy avy ny hainy toroteny nge izy avy mivavaka nge izy ary rehefa avy mivavaka avy ny hainy toroteny ny dikan'izany communauté nge izy olona mpiara-miompona ankereo no zany de zao omeonareo hanina izy ary zay ny dikan'lay hoe nakamofo dimy sasandranindroa le olona toy ny milaza hoe communauté anankiray rehefa avy ny olona niara-ny vavaka ny avy ny hainy toroteny avy niaraka ny ompom-pona anatin'Andriamanitra tokony atsara hoe communauté anankiray izy tsy misy olona miara-mivavaka ka isy division rehefa avy eo fa ny olona miara-mivavaka de zao toy ny communauté anankiray no zany de miara-miombona de sakafo avy ve de tsy vitanareo Jesosy ny fampizara sakafo avy ve de tsy ho vitanareo ny fampizarana zany zay sakafo avy omenareo hanina izy hanina avy ve dia hanina avy ve dia tsy foinareo hanina avy ve dia tsy ho hitanareo ho an'ny mpiara-mivavaka aminareo hanina avy ve de tsy ahitanareo izay mety ilain'ny namanareo ary dia zay natonga an' Jesosy nanafatra mafy mihitsy ny teny tamin'ny mpianatra manao hoe omeonareo hanina izy afaka malala zava-dehibe ary lay hoe fiangonana izay mieritreritra fiangonana izay tena tokony eritreritra mihitsy ny mpino ny hoe ahoana no ataontsika manoloana ny lafiny zay mety ho fahasairana ny olona marina fa mety tsy havita eritreritra an'izany ny maro satria hoe noho ny fahasarotam-piainana fa tokony ho toe-tsain'ny fiangonana mihitsy toe-tsaintsika menakavy mihitsy ny hoe tokony mieritreritra isika tokony fanoana isika raha ohatra ka mitodika any amin'ny basantsika de tokony mamboly tokony fiangonana mamboly fiangonana miompy fiangonana mieritreritra toe-karena fiangonana mieritreritra ady amin'ny fahantrana fiangonana mieritreritra miady amin'ny tsy faiza mamaky teny sy manoratra fiangonana mampianatra ny olona hadio fiangonana mampianatra ny olona hitandrina ny lalam-piarahamonina fiangonana mitaiza ny olona hanaja ny soiombonana fiangonana mitaiza ny olona hanaja ny valeurna ny sotoavina izay fantatra fa tsy mifanohitra amin'ny filazantsara fiangonana mahay mamantatra ny fiarahamonina inona moa ny sotoavina ao anatin'ity fiarahamonina misy itsika ity ka tokony toizina hozaraina sy ny sisa rehetra zay raha mahampitahy isika amin'ny hoe fiangonana ka mora eritreretina tahaka ny tendrombohitra zio fa ny faharoa sady farany zao rehefa komalala raha ohatra ka ny fiangonana no arina amin'ny tendrombohitra zio no tsika teo de izao koa nefany ny tsirairay avy mihitsy ko de azo hoarina amin'mpasana ny tsirairay avy ko tsy ny fiangonana ihany no ampitahainy amin'ny tendrombohitra zio neto fa iza mihitsy ko de tempolin'Andriamanitra ny tsirairay amintsika koa de tempolin'Andriamanitra ny tsirairay amintsika mihitsy koa de zao lapan'Andriamanitra ny tsirairay amintsika mihitsy koa de zao fonenan'Andriamanitra noho zany raha lapan'Andriamanitra raha hoarina amin'ny tendrombohitra pasana zasy ny fiainako de zao tokony ho mahavokatra tokony fiainana be dehibe hoy Jesosy amin'ny taona 10 zaho avy hanana ny fiainana sady hanana ny be dehibe io mihitsy ilay tendrombohitra pasana zany hoe raha ohatra ka manana ny tompo aho mitoetra ato amiko ny tompo de zao tokony mahana fiainana be dehibe aho mahana fahafenona amin'ny lafiny hoe ara-panahy ary zay no mahatonga ny olona mieritreritra manao hoe sarotra ny mieritreritra raha hoe olona manana n'Andriamanitra kanefa ny miaina ao anatina fiainana farahidiny ndray maka taona vitsivitsy lasa zay asa tamin'ny taona firy izy iny sendra tafaresaka tamina parlementaire allemand
nandalo teto Madagasikara misy parlementaire allemand taona vitsivitsy lasa zay dia nisy fotoana any Allemagne dia misy fotoana zay fisakafoanany rehefa any Allemagne zany misy fotoana parlement any Allemagne de manasa filoha repoblika na olona mpitondra ambony amina firenena anankiray mba iarahan'izy ireo iarahan'izy ireo misakafo maraina. Dia nisy olo tena mpanjakana malagasy vitsivitsy maromaro no nandeha nanatrika ity fiarahana misakafo maraina tamin'ny parlementaire allemand ty tany ivelany zany. De teo aoriana de atao volana vitsivitsy teo hoe de tonga namangy teto Madagasikara indray nisy olo tena nio ataontsika hoe parlement allemand io. De rehefa tonga teto de nisy telo menadata amin'izy ireo zany zay olona ambony tao amin'ny solitena mpanjakana mpanapa-kevitra tao amin'ny parlement zany tonga teto Madagasikara. Dia nisy fotoam-pivavahana zay niarahana nivavaka tamin'izy satria kristianina moa ny allemand dia nazava niarana sakafo tamin'ny de nifara tamina fiarahana misakafo. Dia nafinaritra any tenin'lay solitena mpanjakana ambony ohatrany hoe solo-bavavoaka ty amintsika zany zao ny teniny manao hoe voaveny ambony fiaramanidina zay izy de matazana trano fiangonana be deaibe eto Madagasikara ary rehefa mijery zay izy de mahita hoe kristianina mivavaka Madagasikara be deaibe kristianina be deaibe fiangonana eto Madagasikara protestante reo olona reo de zao izy tsy mérité zay mialatsiny am'le fomba fiteny tsy mendrika anareo zao fahantrano zao zany efa taona vitsivitsy lasa tsy mendrika anareo zao fahantrano zao tsy tokony hiara-dalana mihitsy ho izy ny hoe kristianina be deaibe tahaka anareo manana an Jesoa kanefa miaina amina fiainana farahidiny mandritra amin'ny fotoana maro tsy marina raha soatra masina zany hoe ny teniny ty olo ty azay mihitsy no izy zay mihitsy ny teniny ny tsy marina raha ohatra ka hoe enao manana an Jesoa firenena manana an Jesoa nefa be fiangonana nefa ny miaina ao anatina fahantrana farahidiny hoe enao manana an Jesoa nefa sanatrian'izany mitsipipako tsy marina tsy mety zany misy zavatra tsy mety zany tsy Andriamanitra tsy mamea am'izany fotoana zany fa misy zavatra tsy mety misy zavatra tsy milamina ny fitantanana ve ny fomba fiasa ve ny fitohana filazany tsara ve sa ahoana fa so rehefa koa malala ny kristianina zay tena anjakan'Andriamanitra ny kristianina zay tena anjakan' Jesoa de zao tokony miaina ao anatina fahafenoana ny dikan'izany tsy hoe olona zatra tororapotsy raha miteny hoe mpasana isika dia olona miasa ny dikan'izany tendrombohitra mahavokatra zany fa misy olona miasa tany misy olona mamboly misy olona miandry omby no zany de zao raha za kristianina ianao kristianina manana an Jesoa ianao dia miezaka sika mifanampy isika mba anana fiainana mahavokatra rehefa koa malala ao anatin'izao vanim-potoana ny pentekosta izao fentin'ny fahavokarana ny pentekosta raha amin'ny testamenta taloha sy miditra amin'ny testamenta vaovao de izao ny olona manana ny fanan'Andriamanitra de sady manana fiainana feno ara-panahy nefa koa olona manana fahatokinan'Andriamanitra olona vonina hanompo hiasa andeha amin'ny fahamarinana hanompo an'Andriamanitra sy ny mpiarabelona zany de avako malala de sika ezaka de sika hiasa de sika hifanampy de sika hijoro vavolombelona de sika hizara fifaliana sy fitiavana ny fiarahamonina ary de sika hiombona amin'ny fanarahana ny tompo ka hizara fifaliana amin'ny manodidina antsika hivavaka sika tompo am'zao zahay fa Andriamanitra be indra fo ianao ary tianao ny ahavokatra ny fiainanay tianao ny atonganay ho fanasina sy fahazavana ka ny mpiarabelona aminay de mandray fifaliana sy tombony amin'ny fanananay ianao tompo de misaotra anao zay fa tao aminao atsiaro ny tendrombohitrim-pasana tendrombohitry ny fahavokarana tao aminao atsiaro ny tendrombohitra ziona tendrombohitry ny fiadanana ary ampatsahivinao anay fa ny fiangonana sy ny fiainana isam-batan'olona
dia loharanom-piadanana satria ato anatinay ianao Jesosy. Tompo dia misaotra anao zahay fa manome toky ianao, fa efa manome fiadanana sy fahavokarana be dehibe eo amin'ny fiainanay. Dia amin'irao foza i Andriamanitra, me fahasotoana, me faharetana, me faharanitan-tsaina, me fahaiza miasa, me fahaiza mandamina, ahafahanay mandroso amin'ny asa tsara, mba hahatonga anay ho fifaliana ho anao sy ho fifaliana ho an'ny hafa. Jereo ny fiainanay Tompo, me fanambinana zay amin'izay asa ataonay isan'andro, mba hahavokatra ny fikelezana ainanay, ny fambolena ataonay, ny asa tanana ataonay, ny fiompiana ataonay, ny asa birao ataonay, ny fandraharana ataonay. Io renireny Tompo, mba havokatra, mba hizarana izany amin'ny manodidina anay, mba hiomborana izany amin'ny mpiarabelona aminay. Dia omeo anay mandrakariva koa ny fo mangoraka, ny fo tia mizara, ny fo mitsetra ny malahelo, jereo marary, jereo manana orana sy trano. Ampahery izy ireny Jesosy. Amen.